Dia vavakantsika eo an'izany tenin'Andriamanitra izany sy ny fanatitra izay natolontsika ho azy. Hiaraka hivavaka isika zany. Anao Jehovah ô ny dera, anao ny haja, anao ny voninahitra mandrakizay. Isaorana Tompo ny anaranao noho ny fitahina sy ny fanambinana izay nomenao anay. Mbola nahafahanay nitondra ny fanatitra. Araka ny baikonao manao hoe aoka tsy misy izy eo fanatreko tsy mitondra fanatitra ianareo. Vaoka samy mitondra araka izay zakany avy sy araka ny fanambinana sy ny fitahina izay nomen'Andriamanitra azy. Dia nitondra izany tokoa izay Tompo, araka ny bitsiky ny fanahy masina taty aminay satria notahinao sy nambinao izahay. Satria dia fantatray tokoa fa fahotana ozonao anay raha nambinina sy nitahinao izahay. Nefa dia mandainga eo anatrehanao ka tsy marina ny natolotray na tsy nitondra izahay nefa dia miseho eto anatrehanao. Ianao no mahita ny ao am-ponay, ianao no nahita an'izay natolotray fa tsy misy zavatra miafiny eo anatrehanao araka ny vaky tenin'ny soratra masina izay natao teo. Tondrambavaka izay eo nivoakanao izay tsy mba nanaka tolotra satria raha tsy nitahinao koa moa izay Tompo, inona no entinay miseho anatrehanao ka hitondranay fanatitra ho anao. Nefa na izany aza dia mbola afaka mitondra ny tenanay izay ny vantanay no atolotray fanatitra ho anao, na dia tsy mendrika ary izay. Ka dia ho tahinao indray izay amin'ny herinandro vaovao manomboka amin'ity volana Jolay ity, dia hirotsaka amin'ny tafotafo ny fitahinao ho an'ny vahoakanao marina sy mahatoky rehetra. Ka dia hiravoravo ao ny anjely rehetra any an-danitra any sy ny fanahy masina satria mbola mahita vahoaka marina manana finoana ary mahatoky amin'izao fotoana izao. Dia mitenena ny alalan'ny vaky tenin'ny soratra masina ary Jehovah fa mihaino indray izahay. Anaran'i Jesosy, amen. Dia manasa antsika ary mba hamonjy toerana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay tompony tompo sy mpanjakan'ny mpanjaka no hiarabanantsika rehetra. Distrika ny Avaradrano faharoa, vory maro dia maro eto, kianjan'ny lasora ity. Efa tsy ombetsika intsony ty toerana ty fa dia mivoninahitra Andriamanitra raha marotsika zao. Tena fa mijory any ambavady eny ny sasany efa tsy mahita toerana intsony ary ato moa dia efa feno. Ngamba dia efa mila toerana malaladalaka indray raha hanao distrika satria ny chef distrika l'olona Stanislas, izy manko ny chef distrika. Mba mitsangana kely ianao Andriamatoa chef distrika. Efa tsy ombenareo intsony ty Andriamatoa chef distrika fa tokony jery toerana kelikely noho ity ihany re zao ny fandehany. Jerety izy. Ka dia mahafinaritra mahita antsika voaka an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Izay no ela fa andehantsika hiroso amin'ny hafatra. Androany dia ravakitsika ilay perikopantsika ao marika toko faharoa ao. Marika toko faharoa ny andininy 7:20. Marika toko faharoa ny andininy 7:20 ka hatramin'ny 8:20. Lohateny moa dia hoe nanotazany mpianatra ny salohim-baly tamin'ny sabata sy naniniana ny fariseo azy. Dia hoy izy eo amin'ny andininy 7:20 nitondrantsika ny fanazavana sy ny 8:20. Ary hoy izy taminy, ny sabata no natao ho an'ny olona fa tsy ny olona ho an'ny sabata. Koa dia tompon'ny sabata ny zanak'olona. Tompon'ny sabata ny inona? Zanak'olona. Ny tompo zanak'olona. Tompon'ny sabata. Inona zany ny andron'ny tompo? Tsy latsinainy, tsy talata, tsy larobia, tsy lakamisy, tsy zoma, tsy lahady, fa inona ny azy? Sabata ny andron'ny tompo. Ny sabata no atao ho an'ny olona fa tsy ny olona ho an'ny sabata. Inona moa ny dikan'izany? Andro inona zany androany zao? Andro sabata. Dia ty sabata ty zany natao ho antsika. Dia itsika no manamasina n'inona? Sabata. Fa tsy ny sabata no manamasina antsika eto. Hoe zay tsy tonga mivavaka amin'ny sabata dia tsy hanamasina anareo za andro sabata. Fa itsika no maninona ny sabata. Zay zany natao hoe ny sabata natao ho an'ny olona. Sabata zany natao ho antsika mba ho amasintsika. Fa tsy hoe ny sabata no manamasina antsika. Inona ny antony? Anamasina ny sabata antsika sy andron'izy io sabata io. Andron'ny tompo, izy io tompo. Jesosy Kristy tahaka an'izao natao anatin'ny kibony hazan-drano 3 andro sy 3 alina. Io zany ilay tompon'ny sabata.
janak'olona tompon'ny sabata iresaka momba ny sabata zany tsika satria zay miperikôpa androany misy loolona hotokanana ariva misy diakona ho tokanana dikan'izany raha loolona tsy mitandrina ny sabata hotokanana ve paster alfa lohan'olona zany ozy izy fa tsy loolona raha diakona tsy mitandrina sabata hotokanana ve sa tsy hotokanana inona indray zay tsy tokanana ozy izy paster alfa fa maankona ny olona diakon'olona zany rehefa tsy mitandrina sabata diakon'olona ka tsy tokanana zany ka andeha ary tsika resaka ny sabata io satria efa niala avy any Egypte tsika zay de memby 20 taona de misy zanakitsika avy taty niteraka taty an-dalana tsy malala marina hoe inona moa zany atao hoe sabata fa de hoe vavaka sabata zay satria dadanay sy mamanay mpivavaka amin'inona sabata dre ny antony dina zany dikany sabata tsisy idiranay zany any amin'ny dadanay sy mamanay no resaka zany tsisy ainay zany nandray azy zany hoe zaza teraka taty an-dalana zany tsy mbola malala an'izany fa de hoe nanaraka fotsiny de efa miroso ny dio any amin'ny tany kanany fa dadanay sy mamanay no mitondra anay tsy hainay ny sabata ka andeha ary tsika resaka ny sabata inona atao hoe sabata toritentsika koa moa mandeha amin'ny radio mandeha amin'ny télé misy olona be da be ny mianoantsika izy tsy mivavaka sabata fa mety mivavaka lahady de miteraka ady hevitra be mihitsy io ao amin'ny tokantrano na ao amin'ny mpivady aza na eo amin'ny fianakaviana na eo amin'ny firenena satria misy antokon'olona ho tokantrano mivavaka sabata sasa mivavaka lahady de miady le olona ho tokantrano ao misy mpivady ndray mivavaka lahady ndray mivavaka sabata de sahirana izy mivady amin'le zanany rehefa hivavaka ndrangamana hoe tsy maintsy hoentina mivavaka aminay ty amin'ny alahady raha matomana hoe za ndray zanako zany teraka niova ngaty ohatra any aminay sabata io mivavaka de ady raikitra ny ady ao tokantrano ao satria misy tsy mazava ndray mivavaka lahady ndray mivavaka inona sabata de hoy ny sasany hoe io nge tsy nataony gasy fa hoany zanak'Israely ka andao ro jerevantsika hoe inona moa dikany hoe sabata ary taiza no nanomboana zany fivavahana tamin'ny sabata zany tsika ato anatiny mety efa may fa ro zanakitsika ireo sy ny olona hafa mety tsy afantatra fa tsara mba mameriny desina ihany tsika perikôpantsika amin'ny Genesis 2 Genesis 2 andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo de vita ny lanitra sy ny tany sy zay rehetra ho aminy ary tamin'ny andro fahafito de vita n'Andriamanitra ny asa efa nataony ary dia nitsahatra tamin'ny andro fahafito izy tamin'ny asa rehetra zay efa nataony ary Andriamanitra nitany andro fahafito sy nanamasina azy satria tamin'izany no nitsaran'Andriamanitra tamin'ny asany rehetra zay noforonony tamin'ny nanaovany azy ny atao hoe sabata zany eto rehefa vitan'Andriamanitra namoronana an'izao tontolo zao tamin'ny andro fahaenina de ny andro fahafito izy tsy nanao famoronana intsony fa nitsahatra zany hoe dikany hoe sabata azafady tsy mbola sabata moa zany resahantsika hoe andro fahafito dikany hoe andro fahafito zany de andro fitsaharana de ao amin'ny baiboly tamin'ny voalohany ny herinandro ny anarana ny antsona azy de hoe andro voalohany andro faharoa andro fahatelo andro fahaefatra andro fahadimy andro fahaenina andro fahafito zay ny fiantsoana amin'ny herinandro ohatra hoe amin'ny andro fahatelo tsika manao fotoana ery ambodiny sotry hijery blouson manga fa izy tsy manao hoe lahady latsinainy talata izy tsy manao amin'ny talata tsika ny ambodiny sotry satria tsena ny sotry hijery blouson manga fa ny azy tonga de amin'ny andro fahatelo tsika any sotry amin'ny andro zoma tsika eny analakely satria tsena ny andro zoma andro fahaenina ny ilazany azy fisy tsy miteny hoe zoma fa rehefa avy eo rehefa samy nanana ny fiteniny daholo ny olombelona rehetrarehetra tateorinan'ny tilikambony babela dia samy nanonona n'lay andro amin'ny fiteniny sasany hoe ny andro voalohany ny anay gasy ny andro voalohany ataona hoe lahady ny andro faharoa tonononay gasy hoe alatsinainy de ny ety ampovoantany hoe manao hoe alatsinainy fa ny any avaratra manao hoe tinainy de hoan'ny sasany indray hoe tsinainy samy manana ny anonany azy zany fa andro inona daholo io alatsy nainy ny frantsay ny lahady nataony hoe dimanche
fa ny anglisy tsy nataony hoe dimanche fa nataony inona ny azy Sunday dia samy manana anonany azy fa na dimanche na Sunday na latsinainy na tinainy na tsinainy andro iny zay baiboly andro voalohany zay donc ny azafady ny latsinainy andro faharoa fa ny alahady dia natao hoe andro inona andro voalohany dia manaiky daholy na katolika na protestant fa ny alahady natao hoe andro inona andro voalohany na mivavaka sabotsy na mivavaka lahady dia manaiky hoe lahady ny andro voalohany dia lahady zany ny andro voalohany dia mifarana andro fahafito dia sabotsy ny andro fahafito fa io andro fahafito iza no nitsahatra voalohany tamin'io tsy Adama sy Eva fa iza Andriamanitra no nitsahatra voalohany tamin'io andro fahafito dia rehefa ny amaro amin'izay ny vahoaka nanompan'Andriamanitra ny zanak'Israely ny ainga avy any Egypte any amin'ny tany Kanana dia nomen'Andriamanitra ny didy 10 ny zanak'Israely ary tafiditra tao anatin'ny didy 10 io andro sabata fitsaharana io nataony lalàna Exodosy 20 ny andininy 9 ka hatramin'ny 17 no miresaka ny didy 10 Exodosy 20 ny andininy 9 ka hatramin'ny 17 ny lohateny eo dia hoe nanomezan'Andriamanitra ny didy 10 Exodosy 20 Genesis Exodosy didy voalohany andininy 7 aza manan'Andriamanikava fa izaho ihany didy faharoa andininy 4 ka hatramin'ny 9 aza manao sarin-javatra voasikitra ao anao na ny mety hoendriky ny zavatra zay any amin'ny lanitra ambony na zay ty ambanin'ny tany na zay any amin'ny rano ambanin'ny tany aza mikoky eo anatreny aza manompo azy fa izaho Jehovah Andriamanitra ao dia Andriamanitra saro-piariko mamaly ny eloko ny ray amin'ny zanaka hatramin'ny zavy sy ny zavy-talika dia amin'izay mankalahy nefa kosa mamindra fo amin'ny olona rivo mandimby izay tiaka amin'ny tandrana ny didiko didy 7 andininy 7 aza manonona foana ny anarany Jehovah Andriamanitra ao fa tsy ataony Jehovah tsy manatsiny zay manonona foana ny anarany didy 7 andininy 9 hatramin'ny 12 mahatsiarova ny andro sabata hanamasinana azy enemana ny asanao sy anaovanao ny raharanao rehetra fa sabata ny Jehovah Andriamanitra ao ny andro 7 ko aza manao raharaha akory ianao amin'izany na ny zanako lahy na ny zanako vavy na ankizy lahinao na ankizy vavinao na ny biby fiopinao na ny vahininao zay tafiditra eo mba-havadinao fa enemana anaovan'i Jehovah ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mba an'izay rehetra ao aminy dia nitsahatra izy tamin'ny andro 7 izany no nitahiany Jehovah ny andro sabata sy nanamasinany azy ao amin'ny didy 10 zany dia nataony ampovoany mihitsy io hoe andro 7 andro sabata io iza ny manamasina azy Jehovah zany nitahiny sy ny nanamasinany azy misy le olona zay ndre zay ny fanditra tamiko efa tany amin'ny taona 1997 tany hoany angamba izy io mbola voheritaona ny apokalypsy dia izy vavaka amin'ny fiangonana zandriny dia ny fanditra tamin'io resaka sabata io dia izy mantsy ana hoe mpanompo sampy rangaty zany manamasinandro zany manamasinandro hoe talata gorobaka larobitsy miverina talata tsy mamoaka vola talata tsy mpanompo samy zany ozy izy dia izy mantsy anazy hay dia ahoana ho azo zany ty Exodosy 20 andininy 12 teo hoe enemana anaovan'i Jehovah ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mba an'izay rehetra ao aminy dia nitsahatra izy tamin'ny andro 7 izany nitahiny Jehovah sy nanamasinany andro sy nanamasinany nitahiny Jehovah ny andro sabata sy nanamasinany azy dia ahoana zany hoa io ay ny anay sy Jehovah ny fiantsoana iny io fa Elohim ny fiantsoana eny io dia le Elohim nareo zany ohatsy nitaha sy nanamasina ny andro sabata fa manompo sampy samy manana ny finoana fa ny anay dia nenay ihany fa rehefa very zay dia avelao very ihany dia zay zany dia vita ny adevitra okinona tsy moa ny famalina zany mahatsiarova ny andro sabata anamasinana azy enemana atsanao sy anaovana raharao fa sabata Jehovah Andriamanitra eo ny andro 7 koa aza manao raharaha akoriny ianao na janakao na janakao vavy na ankizy lahinao ny biby fiopinao zany hoe ny omby sarety ny sovaly ny rameva ny vahiny tafiditra ao aminao enemana anaovan'i Jehovah ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mba an'izay rehetra ao aminy dia nitsahatra izy tamin'ny andro 7 zany nitahiny Jehovah ny andro sabata sy nanamasinany azy donc sabata zany égale andro 7 égale andro fitsaharana égale andro tsy fiasana mandritry ny andro enina ianao zay dia miasa manomboka lahady ianao zany dia afaka miasa lahady latsinainy talata larobia lakamisy zoma tonga ny andro 7 sabata dia maninona ianao
dia mitsahatra ianao zany. Raha mpitondra taksi be ianao zany dia mitsahatra. Raha mpivarotra ianao zany dia mitsahatra. Raha mpiasa tany ianao zany dia mitsahatra. Raha mpiasa birao ianao zany dia mitsahatra. Raha mpianatra ianao dia ny asanao zany mianatra dia mitsahatra. Rehefa tonga ny andro sabata zany. Raha mpianika azo ianao dia mba mitsahatra koa tsy mianika azo rehefa tonga ny andro sabata. Zay mahay ny dikany hoe mianika azo moa zany dia malala, fa zay tsy malala dia eritrereto hoe mianika ambony hazo isanandro izy zany. Dia rehefa sabata izy efa tsy maninona intsony zany, tsy mianika hazo indrindrandrindra fa bois de rose ny hazo fiakaranao isanandro. Dia mitsahatra ianao zany arakarak'izay asanao ao zany, mpanao asa tanana ianao dia zay. Fa Jehovah no efa naninona tamin'izany ozy izy, mitsahatra tamin'izany andro fahafito izany. Zay koa zany mampatonga ny zanakitsika rehefa tonga ny andro sabata dia hoentina mivavaka, fa tsy alefa mandeha milalao eran'ny tokotany eny, na mandeha manao baolina, na mandeha manao kapisily, na mandeha manao basket, na manao volley, na manao tennis, na manao inona, fa lasa mandeha mivavaka fa andro enina ny nesany. Zany hoe mandritry ny andro enina zany tsika tena baikona mihitsy hoe miasa tsika mamelombady aman-janaka, fa rehefa tonga ny andro sabata dia maninona? Mitsahatra. Izay zany atao hoe sabata, andro fitsaharana, andro fahafito, ary sabata no iantsona azy. Ka inona ary ny tsy azo atao rehefa tonga ny andro sabata? Dia hojerevantsika ny fanazavana ny sabata aty amin'ny testamenta taloha, ny azo atao sy ny tsy azo atao. Dia hojerevantsika indray ny fanazavana amin'ny andron'ny Kristy. Ahoana indray ny sabata, dia inona ny azonao atao, dia inona ny tsy azonao atao. Dia hojerevantsika aty amin'ny andron'ny apôstôly hoe inona ny azo atao amin'ny andro sabata, inona ny tsy azo atao, ary hatramin'izao vaninandro iainantsika izao. Anderintsika jery kely ny karazana sabata alohan'ny idirana amin'izay. Misy karazany firy ny sabata resahan'ny baiboly, misy firy ny karazany. Nefa ny melohan'izay hojerevantsika hoe manomboka roviana ka hatramin'ny roviana ny fitandremana ny andro sabata aloha ary zany. Aloha jerevana vetivety zay hoe manomboka roviana, ny antsika zao ny kalandrena ny orantsika olombelona manomboka miromby folo alina vao mivadika ny andro. Fa ny amin'ny baiboly tsy zany tsy hoe miromby folo alina vao mivadika ny andro, tsy hoe zoma miromby folo alina dia manomboka ny sabata dia tapitra sabotsy miromby folo alina. Foana ny ilazany azy Levitikos 3:20, ny andinin'ny 2:30. Ao na ny fomba fitandremana ny andro fitsaharana, satria misy sabata andro fitsaharana maromaro karazana ato amin'ny baiboly dia ao na ny fomba hitandremana azy. Levitikos 3:20, ny andinin'ny 2:30. Levitikos 3:20, andininy 2:30. Genesis, Exodus, Levitikos. Levitikos 3:20, andininy 2:30. Ao na ny voasoratra ao. Misy lohateny ao manao hoe ny amin'ny fanamasinana fotoam-pivavahana voatendry ny sabata. Dia misy karazana sabata moa zany resahany ao fa tsy velabelarantsika iny finy fa famazava fa ilay fanomboana ny andro hitandremana azy. Andininy 2:30. Ary ho tena andro fitsarana ho anareo izany, ampahoriny tena anareo ianareo amin'ny andro fahasivy amin'ny volana rehefa ariva. Dia hatramin'ny ariva ka hatramin'ny ampitso ariva no hitandremanareo ny andro fitsaharanareo. Hatramin'ny ariva ka hatramin'ny ampitso ariva no hitandremanareo ny andro fitsaharanareo. Zany hoe ny andro fitsaharana zany dia manomboka zoma ariva maty masoandro hatramin'ny sabotsy ariva maty masoandro. Zay natao hoe manomboka ny andro fitsaharana. Zany hoe vao maty zany ny masoandro amin'ny zoma ariva dia manomboka ny andro sabata. Dia tapitra sabotsy ariva maty inona? Maty masoandro. Ohatra zany ny mpianatra zoma ariva izy zany dia efa tsy mandray kahie intsony. Ny mpivarotra zoma ariva izy dia efa idininy ny mangazainy vao maty ny masoandro. Ny mpanao taxi be sy ny mpanao taxi, mpanao transport rehetrarehetra zoma ariva dia efa maty ny masoandro, mijanona ny fiarakodia, fa manomboka sabotsy ariva indray vao maty ny masoandro, azo voaina ny mangazay, azo afaka miasa ny taxi be sy ny taxi sy ny taxi moto sy ny taxi bisikileta sy ny taxi baramba rehetrarehetra, satria efa maty ny masoandro. Ny mpianatra efa afaka mandray lesona indray, afaka manolo lesona. Zay zany ny fitandremana ny andro fitsarana, zoma ariva hatramin'ny sabata ariva izany. Dia manaraka an'izay
misy karazany firy ary ny sabata. Ny voalohany zany de sabata andro fa afito. Fa ity koa misy karazana sabata anankiray koa am'le Levitikos toko fa 5:20. Exodus toko fa 5:20 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina izany. Ny ilazana azy hoe ny amin'ny taona sabata sy ny jobili manko e. Ny amin'ny taona sabata sy ny jobili zany. Andiny voalohany ka hatramin'ny fahenina. Ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy teo an-tendrombohitra Sinay ka nanao hoe mitenena amin'ny zanak'Israely hoe rehefa tonga any amin'ny tany zay omeko anareo ianareo, aoka isy fitsarana ho an'ny tany dia sabata ho an'ny Jehovah. Eny taona no mahafazanao ny taninao, eny taona no manambaranao ny sahanao sy anangonanao ny vokatrao. Fa ny taona fafito kosa dia tena fitsarana ho an'ny tany dia sabata ho an'ny Jehovah. Zany hoe sabata inona indray zany niantsonana io? Sabata taona. Io zany tsy sabata andro fa sabata taona. Any amin'ny taona fafito. Aza mafy amin'ny taninao ianao, aza mamboatra ny sahanao, aza mijinja zay maniry ho azy. Avy tamin'ny voa na hintsana tamin'ny fararano lasa, ary zay mioty voaloboka avy tamin'izay tsy namboarinao. Fa ao ka ho taona fitsaranao anao ho an'ny tany izany. Ary zay maniry ho azy amin'ny sabata ny tany no hoaninao sy ny ankizy lanao sy ny ankizy vavinao sy ny pikarama sy ny vahiny aminao sy ny biby fiopy ary ny biby dizy eo amin'ny taninao, zay vokatra rehetra eo no hoaninao. 19. Ary manisa sabata taona 7 ho anao dia 7 taona impito. Sabata taona impito. Zany hoe ny sabata zany dia tsy andro fa 7 ihany fa misy sabata inona koa? Sabata isaky ny 7 taona fa sabata taona indray io. Dia tonga hatrany amin'ny sabata 70 taona koa zany izy io, zay vao tonga any amin'ny jobily zany. Sabata 7 amin'ny taona 7 dia ny 50 taona jobily zany. Za moa fa nankalaza ny 50 taonako dia efa navita ny jobily aho zany. Ny apokalipsy zany afaka 420 taona vao ankalaza ny taona jobily. Inona koa ny sabata hafa ankoatra ny sabata taona? Karazana sabata zany no resantsika. Andehantsika kare amin'ny Jaona toko fa 7:20. Ao izy moramora kokoa ny manazava anazy sady akaikikaiky. Jaona toko fa 7:20. Jaona toko fa 7:20. Jaona toko fa 7:20 andininy 4:20 ka hatramin'ny 9:20. Lohateny eo dia hoe nanomboana Jesosy tamin'ny hazo fijaliana. Rehefa andeha izay nanao conférence dia nisy tovolahy nasaina namaky teny an'io Jaona toko fa 7:20 andininy 4:20 dia nasaina ny vakiny aloha ny lohateny izay izy vao amaky ny andininy 4:20. Dia zao namakin'ilay tovolahin'ilay lohateny amin'ny toko fa 7:20 ozy izy namakiny azy. Zao ny lohateny ato an'izay tsy mana baiboly nanomboana Jesosy tamin'ny hazo fijaliana. Fa zao ny namakiny ngaraina izy fa tsy dia nahita tsara ny masony. Ny nanamboarana an Jesosy tamin'ny hazo fijaliana. Zay ny namakiny azy. Andininy 4:20. Ary andro fiomanana Paska ny andro tokony tamin'ny ora fahenina. Dia hoy izy tamin'ny jiosy, ino ny mpanjaka anareo? Fa niantso reo hoe eto ombo amin'ny hazo fijaliana izy. Hoy Pilato taminy, omboka amin'ny hazo fijaliana ve ny mpanjaka anareo? Loha mpisorona namaly hoe zay tsy manana mpanjaka afa-tsy mpanao politika, Kaisara no anarany. Ary tamin'izany Pilato dia nanolotra azy taminy mba omboana amin'ny hazo fijaliana. Andro fiomanana amin'inona zany nanolorana Jesosy omboana amin'ny hazo fijaliana? Andininy 4:20 andro fiomanana amin'ny Paska. Ka io andro fiomanana amin'ny Paska io dia ahoana ny lazany azy? Ao amin'ny andininy 1:30. Jaona toko fa 7:20 andininy 1:30. Zao ny voasoratra ato. Ary satria andro fiomanana ny andro fiomanana amin'inona moa zany? Andro fiomanana Paska zay hoentina nanomboana amin'ny hazo fijaliana ny Kristy. Ary satria andro fiomanana ny andro dia nangataka tamin'ny Pilato ny jiosy mba ho tapana ny ranjon'ireo ary esorina ny faty mba tsy ho tratry ny andro sabata eo amin'ny hazo fijaliana satria andro lehibe zany sabata izany. Andro fiomanana amin'inona? Paska. Ny apitsy ny andro fiomanana amin'ny Paska zany dia inona? Sabata lehibe. Sabata lehibe ny apitsy ny andro fiomanana. Nefa io apitsy io andro inona? Andro fafito ve io sa andro Paska? Andro Paska. Zany hoe ny Paska koa zany dia antsoina hoe sabata, tsy andro fafito fa sabata inona?
sabata, paska. Misy kalazany telo zany ny sabata atao amin'ny baiboly. Ny sabata voalohany, sabata andro fito. Ny sabata faharoa, sabata taona, isaky ny 7 taona, isaky ny 70 taona. Ary ny sabata fahatelo dia sabata inona, paska. Dia misy andro inona foana zany alohan'io, andro fiomanana. Io no tena nadisiny olona rehetrarehetra amin'ity Jesosy tao anatin'ny kibon'ny tany 3 andro sy 3 alina ity. Afangaron'ny olona zany atao hoe fiomanana amin'ny andro sabata sy ny fiomanana amin'ny andro inona, paska. Ka ny olona sasany raha hoe fiomanana amin'ny andro sabata dia fa andro fahafito daholo ny ao an-tsainy, nefa kay misy fiomanana amin'ny andro sabata fa sabata paska izany. Zay zany karazana sabata atao amin'ny baiboly. Fandahorantsika ijery amin'izay hoe ahoana ary ny fomba baikon' Jehova amin'ny fomba fitandremana sabata io teo amin'ny zanak'Israely. Ahoana ny fomba sy ny didy nomeny Jehova ny zanak'Israely rehefa hitandrina ny sabata ary zareo. Inona ny zavatra tsy tokony ho ataony zany. Exodosy 7:5-30, andiny voalohany ka hatramin'ny 7. Exodosy 7:5-30, andiny voalohany ka hatramin'ny 7. Exodosy 7:5-30, ny andiny voalohany ka hatramin'ny 7. Exodosy ndiny voalohany ka hatramin'ny 7. Nilazany Mosesy ny didiny Jehova sy ny amin'ny tandremana ny sabata sy nanaovana tabernankely ary ny zavatra naterin'ny olona nanaovana azy. Andiny voalohany ka hatramin'ny 7. Ary Mosesy dia namory ny fiangonana dia ny zanak'Israely rehetra ka nanao taminy hoe zao ny teny nandidiny Jehova tao. Enemana no anaovanao raharaha fa ny andro fafito masina amin'ny Jehova. Dia tena andro fitsarana ho an'ny Jehova. Zay rehetra manao raharaha amin'izany dia atao maty. Aza mampirehitra afo amin'ny andro sabata any amin'izay rehetra itoeranareo. Zay zany tamin'ny andro zanak'Israely. Amin'ny sabata ny Jehova dia tsy mahazo mampirehitra inona, afo. Zany hoe vao maty masoandro zany zoma hariva hatramin'ny sabotsy hariva dia efa tsy mahazo mampirehitra inona intsony, afo izany. Sabata aniza hoe nisy niteny tamiko indray, ngatsika ho izy zanak'Israely nitandrina ny sabaty. Io nge tsy an'ny zanak'Israely, tsy atsika malagasy, fa natao an'izy rery ihany io, natao an'ny zanaky Israely. Fa io sabata ny zanak'Israely. Toy izay mantsy anazy, mba omeo anary ny toko sy ny dininy ao amin'ny baiboly misy milaza fa ny sabata dia any zanak'Israely, sabata ny zanak'Israely. Dia ozy izy hoe io izy ka natao ny zanak'Israely hoe ay ene natao anazy io, fa aiza milaza fa hoe sabata ny zanak'Israely. Aniza ny sabata? Any Jehova. Tompony sabata ninona? Ny zanak'olona. Fa maninona moa ny zanak'Israely zany nasaina nitandrina zany tamin'izany. Nga ny Moabita, ny Babilonianina, ny Filistina, ny Sirianina, ny Jebosita sy ny Kananita sy ny zanakalika rehetrarehetra. Nga zany manompo an'i Jehova. Manompo an'i Jehova ve zany sa tsy manompo azy? Izy ihany ny firenena manompo an'i Jehova tamin'izany. Ny zanak'Israely. Dia nomen'Andriamanitra ny didy 10. Ka ny aza mamono olona, ny aza mangalatra, ny aza mijangajanga sy ny sisa ve? Natao ny zanak'Israely rery ihany ve izany? Sa natao ny firenena rehetrarehetra? Dikan'izany, matoa zany ny zanak'Israely tamin'izany nomen'Andriamanitra baiko dia satria izy ny firenena nanompo an'izy. Nanompo an'Andriamanitra. Aza mampirehitra afo amin'ny andro inona? Fa zay rehetra mampirehitra afo izy ka tsy mitandrina sabata dia atao maty tamin'izany. Dia andao ary tsika ijery kely olona anankiray tamin'ny zanak'Israely. Ohatra nanao an'izao ty olona anankiray ty tsy tsara nga tsy ampitahorona an'izany fa nga zay baikon' Jehova any koa dia tsy maintsy ho arahana daholo. Fa zany dia andrehitra afo dia akakitay. Nomery toko 5:2-30. Exodosy, Levitikosy dia manaraka ny Levitikosy dia nomery toko 5:2 andininy 2:30 ka hatrany amin'ny 4:30. Efa baiko zany efa nilazain'i Jehova tsy mahazo mandrehitra afo amin'ny andro inona, amin'ny andro sabata. Tsy miasa rehefa andro sabata. Iny nataon'ilay ranamana anankiray ity. Nomery toko 5:2 andininy 2:30 ka hatramin'ny 4:30. Ny nataon'ilay lehilahy nanangona kitay tamin'ny andro sabata. Zao ny voasorana andininy 2:30. Raha tany anefitra ny zanak'Israely dia nita lehilahy anankiray nanangona kitay azo tamin'ny andro sabata.
Ary zay nahita azy nanangona kitay dia nitondra azy teo Mosesy sy Arona ary ny fiangonana rehetra. Dia nambenana raha lehilahy satria tsy mbola fantatra zay atao aminy. Ary hoy Jehovah tamin'ny Mosesy, atao maty tokoa izany lehilahy izany, itorabato azy eny ivelany ny tomby ny fiangonana rehetra. Dia namoaka azy eny ivelany tomby ny fiangonana rehetra ka nitorabato azy ka maty izy. Dia arak'izay nandiny Jehovah any Mosesy. Ary zay nahita azy nanangona kitay dia nitondra azy teo Mosesy sy Arona ary ny fiangonana. Dia nambenana lehilahy satria tsy mbola fantatra zay atao aminy. Efa fantatra zany ny didy manao hoe tsisy mahazo maka kitay amin'ny andro sabata, tsisy mahazo mandrehitra afo. Dia le tovolahy ty mety tovolahy matanjaka be ngamitsy hoe zarangaka kitay fa ataovy zay ataonareo ah. Fa nareo koa milay koa zay koa mba miseho milay aka kitay zay fa ataovy zay ataonareo. Iny tokoa ngiarainy naka kitay samboriny olona izy. Fa tsy fantatra hoe atao ahoana ty satria mbola tsisy didy manao hoe zay tratra maka kitay ary dia atao inona. Fa hoe zay mandrehitra afo dia atao maty. Fa le naka kitay ary dia io izy naka kitay fa mbola tsy nandrehitra afo atao ahoana. Dia hozy Mosesy andao aloha ny taniny Jehovah inona no atao amin'io. Ity lehilahy ty dia mibaiko ny Jehovah avoa izy dia atao inona. Toray vato fitsaram-bahoaka ery ivelan'ny tanàna. Tamin'izany zany dia efa nisy fitsaram-bahoaka. Fa ny fitsaram-bahoaka baiko avy any amin'izy, avy any amin'ny Jehovah. Le baiko fitsaram-bahoaka toram-bato eny ivelan'ny tanàna zany raha namana fa nakakitay tamin'inona, tamin'ny andro sabata. Zanak'Israely io zany tsy misy miresaka ny Babilôna zany na tia Madagasikara fa ngano ny gasy tamin'izany mbola nanompo an'i Jehovah fa ny zanak'Israely tamin'izany. Dia tohizantsika indray inona koa ny tsy azo atao rehefa tonga ny andro sabata. Nehemia 7:2. Inona ndray tsy azo atao rehefa tonga ny andro sabata. 2:2. Ary tsy vidy zavatra amin'ny andro sabata na amin'izay andro masina raha misy entana na vary entin'ny tompon-tany amidy amin'ny andro sabata, ary tsy amboly zavatra amin'ny taona fahafito sady amoy izay trosa rehetra. Zay zany zanak'y rehefa tonga ny taona fahafito dia efa tsy mamboly ianao zany. Fa rehefa tonga ny andro sabata dia tsy mividy inona ozy izy, tsy mividy zavatra rehefa tonga ny andro sabata. Mbola be da be ny apokalipsy rehefa ririnina ohatr'izao mbola misotro dite vao mafana sy mofo gasy alohan'ny vavahana aty am-piangonana rehefa sabata ny andro. Sasany indray le mirava atoandro iny dia mbola mihinana mangahazo sy akoho saosy amin'ilay mpivarotra kely eo rehefa mirava sabata satria tsy nitondra sabata. Tsy nitondra sakafo manko azafady fa tsy hoe tsy nitondra sabata. Mbola be da be ny apokalipsy dia manao fotsy sy manga mbola mividy zavatra. Sasany le mpandeha zay nisy sabata dia alohan'ny idirana any am-piangonana zany mividy zavatra zareo dia nandalo dia ozy izy le zanany tenin'le mama, iny pastera mama tonga dia le dite tamin'le kopy iny sakafo tonga dia natsipiny tary amin'ny tany aingana le izy. Natsipiny aingana le aiza ozy izy matren'le zanany iny tamy any izy tsy mijery le mamany ary io aingana ny kafe sy le anina ozy izy. So dia hitany eo dia vao very izy dia napetrany le kopy dia mody mandeha izy tsy mijery, milamina tsara izy mandeha hoe tsisy naninona teo fa attention mon ami vidy zavatra amin'ny andro inona zany sabata dia tratra ohatran'le manao kavina tratra reny ihany sy le manao lokomena tonga dia efa fanaingana le lokomena vao fanena amin'ny rapasy. Sasa moa nao pataloha tonga dia takona naingana telo sy teoriana raha vao fanena amin'ny rapasy. Tsy manino zany fa mampatonga ny olona manao zany fantany le lalàna hoe tsy mahazo maninona, tsy azo maka kitay, tsy mahazo mividy zavatra amin'ny andro inona, amin'ny andro sabata. Dia rehefa mifanena aminao izy dia ohatrany manahirana ihany fa aloha mba afenina hoe ohatrany tsy hita. Tsy manina fa zay ny zanak'Israely zany. Jehovah miteny hoe tsy mahazo mandrehitra afo ny zanak'Israely mbola maka kitay ihany. Ty indray tsy mahazo mividy zavatra amin'ny andro sabata. Fa inona mbola nataony zanak'Israely? Nomero 7:20 ka hatramin'ny tsy manina 2:20. Nomero 7:20 ka hatramin'ny 2:20. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'izany andro zany dia nahita ny sasany tany Joda fa nanososo fa mihazo amboloboka tamin'ny sabata
sy napiditra amboara ary nampitondra entana sy boriky sady nitondra divay koa sy voaloboka sy aviavy ary entana samihafa rehetra zay nentina ho any Jerosalema tamin'ny andro sabata dia nananatra azy mafy aho tamin'ny andro ny varotany anina ary nisy olona avy tany Tiro nitoetra tao zay nitondra hazandrano sy varotra samihafa ka nivarotra tamin'ny taranaka Jota sy tany Jerosalema tamin'ny sabata satria ny hafa firenena zany dia mivarotra amin'ny andro inona varotra amin'ny andro sabata izy tsika izao raha nandeha taty misy mivarotra be da be misokatra sa tsy misokatra izy satria izy tsy zanak'Israely izy tsy mivavaka amin'ny andro inona sabata dia mahazo mivarotra izy mahazo mividy izy fa ny zanak'Israely tsy mahazo an'izay ary tsy vitan'izany koa ny 5 dia hoe tamin'izany andro zany dia nahitana sasany tamin'ny Jota nanososy fa mihazo am-boaloboka tamin'ny sabata zany hoe tsy azo atao zany manososy fa mihazo am-boaloboka tsy azo atao ny mitoto vary tsy azo atao ny mijinja vary amin'ny andro sabata zany dia tsy azo atao koa ny mivarotra an'ireny dia hoentin'ny olona nefa ilay sakafo tao Jerosalema hamidy amin'ny jiosy dia aonozy izy 19 ary nisy olona avy tany Tiro nitoetra tao zay nitondra hazandrano sy varotra samihafa ka nivarotra hazandrano sy varotra samihafa ka nivarotra tamin'ny taranaka Jota sy tany Jerosalema tamin'ny sabata ry olona zany dia tamin'ny varotra mihitsy izy amidy amin'ny zanak'Israely nefa ny andro sabata dia nifandahatra tamin'ireo manakaja amin'ny Jota ka nanao taminy hoe inona zao zavatra tsy ataonareo zao no dia mandoto ny andro sabata ianareo tsy nanao toy izao va ny razanareo ka dia nahantra n'Andriamanitsika amintsika sy amin'ity tanàna ity izao loza rehetra izao fa ianareo zao dia efa mampitombo ny fahatezerana amin'ny rehetra zay miatra amin'ny Israely amin'ny andotoanareo ny sabata ny fandotona ny sabata zany dia natonga ny Jehovah nitondra loza tamin'ny zanak'Israely 19 ary raha vao malomaloko ny vavadin'ny Jerosalema talohan'ny sabata dia nasaiko no hidina ny vavady ka tsy navelako hovoahana mandrapatapitry ny sabata ary notendreko ny zatovy sasany hiambina teo am-bavady mba tsy ampidirina entana amin'ny andro sabata ka dia nandro teo ivelan'ny Jerosalema indray mandeha na indroany mpandranto sy ny mpivarotra zavatra samihafa dia nananatra azy mafy aka nanao taminy hoe nahoana ianareo no mandry eto anilany manda raha mbola manao izany indray ianareo dia hosamboriko satria Nehemia ty gouverner izy raha mbola manao izany ianareo dia samboriko ka hatramin'izay andro zay dia tsy tonga tamin'ny sabata intsony izy io dia misy zavatra tsikaritra kely rehefa manao batisy ary andrano tapahana ery tsika taloha dia fa fantatry le olona manodidina fa hoe hanao batisany zanak'Israely apokalipsy olona fotsiny eto andrano tapahana eto tonga dia sabata maraina zao dia efa mivelariny ny jus ny mofo gasy ny mofo sakay ny menakely ny koba ravina ny dité ny kafe fa vao vita batisa ny sasany le mangatsika iny tonga dia kafe sy mofo gasy no sotrony ery ananiny ery satria fatan'le firenena hafa zany fa sabata ny andro tonga dia avy izy tonga amin'ny tanàna tonga dia mivarotra izy dia avy tokoa ny zanak'Israely tonga dia mividy tahoana ny zanak'Israely nefa fatany zanak'Israely fa tsy mahazo mividy zavatra amin'ny andro iny amin'ny sabata fa mbola tonga ihany ny zanak'Israely etsany reto zanak'Israely reto amaranantsika azy Jeremia 7:12 Jeremia 7:12 ina koa ny tsy azo atao rehefa tonga ny andro sabata fa kitsika manomboka ny 9 ka hatramin'ny 13 Jeremia 7:12 ka hatramin'ny 13 ny amin'ny amasinana ny sabata zao nolazain'i Jehovah tamiko mandehanaka mitsangana amin'ny vavadym-bahoaka dia ilay fandehanan'ny mpanjaka ny Joda miditra sy mivoaka ary eo amin'ny vavady rehetra eo Jerosalema ka lazao amin'ny olona hoe eno nareo ny tenin'i Jehovah ry mpanjaka ny Joda sy ry Joda rehetra ary nareo mponina reto eto Jerosalema sy izay miditra amin'reto vavady reto le tenin'i Jehovah zany dia lazaina amin'ny président république ny ministra ny gouverneur ny préfet sy ny vahoaka rehetrarehetra atao Jerosalema zany 12 zao no lazain'i Jehovah tandre mifananareo ka aza mitondra entana amin'ny andro sabata ary zay mampiditra entana amin'ny vavadin'ny Jerosalema ary zay mitondra entana mivoaka avy amin'ny tranonareo amin'ny andro sabata na manao raharaha akoriny fa amasino ny andro sabata arak'izay efa nandidiko ny razanareo nefa tsy nihevitra izany na ningilana ny sofiny fa nanamafy ny hatony mba tsy haino na inoanatra tsy mahazo mitondra inona koa zany efa andro sabata ny zanak'Israely tsy mahazo mitondra harona misy vary zany rehefa tonga ny andro sabata
tsy mahazo mibata bafla koa rehefa tonga n'iny ny andro sabata, tsy mahazo mitondra gitara rino gitara basy eny ambony moto rehefa tonga ny andro sabata satria inony zany entany zany tonga de vatanao fotsiny zany noentina rehefa tonga ny andro sabata fa tsy iny raha iny zanak'Israely zany mbola nitondra mofo baolina ihany izy rehefa sabata, mbola nitondra nem ihany izy rehefa sabata, tondra akoto saramaso izy, tondra enombotsy voanjobory ihany izy rehefa sabata, tsisy zay tsy noentiny mahafiatoko ozy izy zanak'Israely ohatran'izany zavatra nisy tamin'ny zanak'Israely. Ka inona koa ary no atao rehefa zay zany ny zavatra tsy azo atao, fa ina ary no tokony atao rehefa tonga ny andro sabata da tsika ho ao amin'ny Deutéronomia toko fa 9. Inona ny tokony ataon'ny zanak'Israely rehefa tonga ny sabata? Mandeha makaiza moa ny zanak'Israely rehefa tonga ny sabata zany? Makao ampiangonana, anao inonao izy. Dasa aloha alohan'ny jerevantsika ity Deutéronomie toko fa 9 ty andao jerentsika vetivety tantara faharoa toko fa 7 andiny 12 sy 20. Tantara faharoa toko fa 7 andiny 12 sy 20. Ny vavaka nataon'ny Solomona. Toy izany navitan'ny Solomona trano Jehova sy ny lampanandriana, asany nataon'ny Solomona lavorary avokoa izay rehetra efa voaheviny atao tao an-tranon'i Jehova sy tao an-dapany. Andiny 20. Ary Jehova niseo tamin'ny Solomona noho ny alina ka nanao taminy hoe efa reko ny fivavakao ary efa novidiko ho ahy ity fitoerana ity ho trano fanatera mpanatitra. Efa novidiko ho ahy ity trano ity atao fitoerana fanaterana inona ozy izy? Fanatitra. Rehefa tonga ny sabata zany de lasa ianao makany amin'ny tempoly, ka io trano tempoly namboarina io de efa novidian'i Jehova atao fanaterana inona ozy izy? Fanatitra. Zay zany mampatonga ny zanak'Israely andeha hivavaka any am-piangona isa-sabata anatitra inona? Anatitra fanatitra. Verina amin'izay tsika ry amin'ny Deutéronomie toko fa 9 ary ny andininy 9 tapany faharoa sy ny 17. Ny trano hivavahana zany isaky sabata de atao fanaterana inona? Fanatitra. De zany mampatonga ny fiangonana rehetrarehetra na katolika na protestant na vavaka sabotsy na vavaka laty na judaisme na boudisme na kristianisme na scientisme rehetrarehetra de manao fanatitra daholo rehefa makany am-piangonana. Deutéronomie toko fa 9 andininy 9 tapany farany sy ny 17 no vakitsika zany de amitsika tsy lany ny fotoana. Ary eo ka tsisy isy eo foana tsy mitondra fanatitra eo anatrehan'i Jehova, fô ka samy anatitra zay zakany avy araky ny fitahiany Jehova Andriamanitra ao izay nomeny anao. Aza mandeha makany am-piangonana any zany tsy hitondra fanatitra, fa ny tranon'i Jehova atao fanaterana inona? Fanatitra. Kanefany ao ka samy anatitra zay zakany avy araky ny fitahiany Jehova Andriamanitra ao zay naninona? Zay nomena anao. Raha nitahina ianao zany de zay zakanao amin'ny fitahiana nomena anao no entinao. Rehefa tsy nitahina ianao zany de mitondra sa tsy mitondra? De efa tsy mitondra anao. Iza zany no ataonao fanatitra ao? Ny tenanao no entinao. Iny natao fanatitra. Fa raha mbola nitahina ianao ka tsy mitondra de miseho foana eo anatrehan'iza zany ianao? Eo anatrehan'ny Jehova. Salamo fa 9 andininy 7 ka hatramin'ny 7. Salamo fa 9 andininy 7 ka hatramin'ny 7. Salamo toko fa 9 andininy 7 ka hatramin'ny 7. Ry firenena manomezan'i Jehova, eny manomeza voninahitra sy hery ho an'i Jehova. Ahoana zany ny fomba fanomezana voninahitra an'i Jehova? Andininy 7 sy 7. Manomezan'i Jehova ny voninahitra ny anarany, mitondra fanatitra ka mankanesa eo akianjany, mikofa eo anatrehan'i Jehova amin'ny fiangona masina, mangovita eo anatrehany ry tany rehetra. Zany zany ny fanomezana voninahitra an'Andriamanitra, mitondra fanatitra rehefa makeo amin'ny kianjany de mikohaka eo anatrehany amin'ny fiangona masina. Zany mampatonga antsika mikohaka rehefa mivavaka amin'Andriamanitra rehefa sabata, fa tsy mijaridana fotsiny na mipetraka na mandoalika fotsiny, fa sady mandoalika antsika no maninona? Mikohaka. De ozy izy ny sasany hoe efa nivadika silamo mihitsy reo apokalypsy reo mitapy reo. Ka mitondra fanatitra makanesa eo anatrehan'i Jehova. Mitondra fanatitra zany hoe makany am-piangonana ianao zany de mitondra fanatitra. De ny fanatitra misy karazany be da be, misy hoe voaloam-bokatra, misy masomboly, hoentina atao fanatitra daholo zany tamin'ny andron'ny zanak'Israely.
andehatsika fa miazakazaka be ny fotoana ngamba mazava zany zay hoe misy karazana sabata zao ny tokony atao amin'ny sabata zao ny tsy tokony atao inona atao amin'ny sabata makaka ny am-piangonana dia manatondra fanatitra sy mekoaka eo anatrehan'Andriamanitra andehatsika ijery tamin'ny andron'ny Kristy amin'izay ahoana ary taty amin'ny andron'ny Kristy fa zay izy tamin'ny andron'ny zanak'Israely zay ny tokony atao amin'ny sabata zay ny tsy tokony atao amin'ny sabata dia ahoana indray ty amin'ny andron'ny Kristy raha le perikôpantsika atao dia le marka toko faharoa ny andininy 13 ka hatramin'ny 20 fa andao jerevantsika verset synoptika mitovitovy amin'io ao matotoko faharoa amby folo tovy ihany io fa misy zavatra azo akatsika lesona kely fomba fitandremana sabata tamin'ny andro ny Kristy zany iza moa ny tompon'ny sabata zanak'olona izy zanak'olona io koa Jehova zany tompon'ny sabata Jehova sy Kristy iray ihany izy Kristy koa zany tompon'ny sabata matotoko faharoa amby folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahavalo nantoaja ny mpianatra Salohim-bary tamin'ny sabata sy ny anianan'ny fariseo azy ary tamin'izany andro zany Jesosy dia namaky ny tanimbary tamin'ny sabata ary nona ny mpianany ka nanoto ny Salohim-bary ka dia nihinana fa noho nahita zany ny fariseo toy izy taminy indro ny mpianatra ao manao zay tsy mety atao amin'ny andro sabata fatany reto fariseo reto zany fa tamin'ny andro Nehemia dia tsy mahazo manoto Salohim-bary amin'ny andro inona amin'ny andro sabata fa miasa zany dia ny mpianatra nefa nanoto Salohim-bary tamin'ny andro sabata eo mason'ny Kristy io dia raikitra ny ady-hevitra andiny fatelo ary hoy izy taminy tsy mbola nivakinareo va ny teny milaza zay natao ny Davida raha noana izy mbany zay nanaraka azy fa niditra tao amin'ny tranon'Andriamanitra izy ka nihinana mofo aseho zay madiso raha hanina na izay nanaraka azy fa afa-tsy ny mpisorona ihany ary tsy mbola nivakinareo va amin'ny lalàna fa ny mpisorona fa amin'ny sabata ny mpisorona ao amin'ny tempolo manota ny sabata nefa tsy manatsiny ary dia lazaiko aminareo fa misy lehibe noho ny tempolo ato izy ny lehibe noho ny tempolo eo zany Kristy fa raha fantareo zay hevitry ny teny hoe fa mindra-pony sirako sady fanatra latsa-drà dia tsy mba nanameloko any tsy manatsiny ianareo fa tompon'ny sabata ny zanak'olona ny mpianatra zany niaraka tamin'ny Kristy dia nanotsy Salohim-bary tamin'ny andro sabata io Jesosy io nefa ny tompony inona tompon'ny sabata navelany sa tsy navelany nanotsy Salohim-bary ny mpianatra izy tompon'ny sabata hoe bon mahazo manoto nareo zany fanony fa tsy maninony zany fa zany tompon'ny sabata zany hoe afaka nandika ny sabata zany le mpianatra teo fa nahazo alalana tamin'le tompony inona tompon'ny sabata dia azony natao zany zay fa iza ihany manana fahefana amelan'ny mpianatra anoto amin'ny andro sabata zany anoto Salohim-bary Jesosy tompony inona Jesosy ny tompon'ny sabata ianao ve manana fahefana anao an'izany paster Alpha le olona président régional fa nganao ny sabata ko anana fahefana anao ndany anareo manitsakitsaka ny sabata tsy manana fahefana an'izany na paster Moyola satria tsy tompon'ny sabata paster Moyola fa Jesosy tompon'ny sabata navelany mpianany ohatra zao nge zany rehefa mandeha tany Fianaratsoa io nisy frera namako zay frera izy dia nivarotra voatabia izy tamin'izany teo an-tsena dia nanazy zany ny voatabia tena tsara be daholo le voatabia dia mazava ho azy tsara le voatabia lafolafo ny vidiny fa teo ankilany tao le mpivarotra voatabia ratsy misy lony sasany kritika kely fa mora dia manontany eo aminy dia zao ny vidiny dia manontany eto tsy le olona mividy amin'le mora ato nefa raha ny nalafo foana le mpivarotra voatabia mora fa ny azy tsisy mividy mihitsy sosotra izy ny farany inona nataony teko ohatra mandreraka misy angary efa tsisy mividy ny aloha tonga dia hitsakitsako any ny voatabia koa tonga dia nitsakitsany amin'izay ny voatabia dia ozy izy le olona tao tsy maninona re voatabia tsara io no hitsakitsahanao ozy izy fa maninona raha namidina hoe mba omena ny mahantra ory zany ka anaty izy tiako anaovana azy ozy izy fa za koa tsy bekinao zay tiako anaovana azy dia nitsakitsahany tao ny voatabia dia poty lasa izy nody tonga zany antranony izy dia ozy izy nitao amin'ny tanàna lafo daholo angano voatabia eny ozy izy satria tsy nitondra voatabia ray nanody ay nandeha zany ny tsena nitsakitsahako daholo izy ozy izy fa hoana tsisy mpividika fa zao le olona manodidina tao ve manana droit nitsakitsaka ny voatabia iny raha olona hafa manitsakitsaka an'iny ataony ahoany tonga dia raisiny mivozona akanjo ka frera koa tamin'izay izy bokibokony zay izy tsy azonao hitsakitsahany iny anazy iny fa anazy izy manana fahefanany zay atao amin'iny ohatra zay koa ty eto ty Kristy tompony inona sabata dia manana fahefany Kristy na nitsakitsaka ory ny mpianany na inona ho ataony ao fa ny hafa tsy manana fahefana amin'izay satria tompony inona izy
dia ozy tompony sabaty izy dia ozy ao izy Kristy hoe ny Davida nge nihinana mofo tao amin'ny tempolo nefa tsy azo hohaniny zany fa tsy voaheliko izy ny mpisorona amin'ny andro sabata vao tena miasa manota nefa tsy mananinona tsy manatsiny za zao sabata zao ina moa ny asako pastera ane ny asako e mpisorona na ry mampionona na ny loolona fa rehefa sabata izy maninona miasa izy sabata izy vao miasa mafy sady mifady anina manao batisa itokana aloha olona itokana diakona itokana lohana olona itokana hotokotokana aneo daholo miasa izy zany manota izy zany satria miasa amin'ny andro sabata nefa tsy mananinona tsy manatsiny zany akory tsy midika hoe manao asa volamena ny pastera rehefa sabata dia efa maninona manasa volamena koa izy ny baiboly mpisorona manota amin'ny andro sabata fa tsy manatsiny ka tsisy hohaniny zay fa tsisy mandofa folo-karena ny olona tsisy mandofa nalitra dia miasa volamena zay ka tsy manatsiny zay asa ninona no ataony asa fanompona an'Andriamanitra tsy manatsiny ny anazy zao ny sabatako zao tena mbalahadiny any mba tena fitsaharana satria raha vao sabata mbola maninona foana miasa afaranareo ty amin'ny distrika ty amin'ny commune ty amin'ny fokotany miasa foana rehefa sabata dia malahady aho mba mitsahatra inona ataoko rehefa mitsahatra mandeha manjono mandeha mijery akanjo mangamanga eny amin'ny fripy blouson mpisorona manota amin'ny andro sabata nefa tsy manatsiny hijery anankiray koa tsika mitovitovy amin'io ihany zavatra nataon'i Jesosy zany aty amin'ny mikisaka kely tsika amin'ny Luka 7:20 Luka 7:20 lakilaky sika efa fotoana koa raha dia miazakazaka be mihitsy izy ty Luka 7:20 manomboka ny 7:20 ka hatramin'ny 9:20 Luka 7:20 dia 7:20 ka hatramin'ny 9:20 ary ny mpanapaka ny sinagoga dia tezitra satria Jesosy nanasitrana tamin'ny sabata dia namalika natao amin'ny vahoaka hoe enemana no azo anaovan-draharaha koa avy eo sitranina amin'izany fa tsy amin'ny andro sabata marina ve ny azy andro enina nanaova ninona raharaha fa tsy amin'ny andro sabata ka aza ampiasainareo amin'ny andro sabata Jesosy fa rehefa andavanandro nareo mitongava hivavahana fa tsy amin'ny sabata fa namaly azy ny tompoka nanao hoe ry-piatsara velatsy moa tsy samy mamany omby na ny boriky ny ala amin'ny finanam-bilona amin'ny sabata avy ainareo ka mitondra azy isotro rano koa ty vehivavy zanaky Abrahama ity zay efa nifatorany Satana izao 20 taona zao moa tsy tokony vana ho afaka zany fatorany zany amin'ny andro sabata va izy aminareo izy tsy mamany ny ombinareo na borikinareo hoentinareo misotro rano amin'ny andro sabata ka ty olo ty ve dia tsy tokony ho zay ho afana amin'izao aretina nahazo azy zao ina moa ny sariny zany amin'izao fotoana zao tsika koa nge manana omby sy boriky ampisotrotsika rano rehefa amin'ny andro sabata itôbila tsika io ny omby sy boriky io moto tsika io sabata tsika mampisotro rano azy any amin'ny varotra lasantsy vidy lasantsy amin'ny andro sabata somary efa maty masoandro iny any ny vidy lasantsy efa sabata fa maninona raha atao alohan'ny maty masoandro dia efa mividy ny lasantsy ny tôbila sy ny moto rehetrarehetra fa tsy efa andro sabata vao ampisotrona sasany sabata maraina vao milahatra lasantsy eriananina ry mampisotro omby sy rameva amin'ny andro sabata zany dia be kritika ny olona rehefa misy fahadisoana kely atao amin'ny sabata nefa izy ary mba manao adisoana amin'ny andro sabata indra koa anankiray amaranantsika azy fa ny fotoana moa mandeha dia mandeha ao amin'ny Jaona 5 Jaona 5 tsika ilay etsiky ny rano tao Betesda Jaona 5 ny andininy 2 ka hatramin'ny 9:20 no vakitsika ary nisy fary any Jerosalema eo akaiky ny vavadin'ny ondry izay atao amin'ny teny Hebreo hoe Betesda misy fialofana 5 tao ny nandriany marary maro ny jamba ny mandringa ny maty ila ary nisy lehilahy anankiray tao izay efa narary 70 taona raha nahita azy mandro Jesosy ka nalala fa efa toy izany ela izy dia hoy izy taminy teo sitrana va ianao ilay marary namaly azy hoe tompoko raha etsena ny rano eny ambony manambola dia tsy mba misy olona mitondra any nefa raha mandeha aho dia ny olona efa fen'ny fiangonana ka tsy tafiditra mihitsy aho zay izy zany raha zava-misy amin'izao any ambony manambola mako mampetsika rano foana izy any
felasora oatra mbola tsy napetsika rano ny azy fa ny azy ohatrany ranomasina ny azy napetsehany tao sasany ranona noso no apetsehany ranony fariny aiza moa le ria varabaratra ry masay ilay marana maly azy hoe tomboka raha etsehana ny rano dia tsy mba misy olona mandroboka eto amin'ny fary nefa raha mandeha aho dia misy olo kafa misosoka eo alohako hoy Jesosy tamin'ny mitsangana eto ny fandrianao ka mandehana ary niaraka tamin'izay dia sitrana raha lehilahy ka nitondra ny fandriny dia lasa nandeha ary sabata izany andro izany dia hoy Jesosy tamin'ilay efa sitrana ha oragaty sabata ny andro ka tsy mety raha mitondra ny fandrinao ianao fandrina superposé io zany fa raha lehilahy namaly azy hoe ilay nasitrana any nanao tamiko hoe ento ny fandrina superposé anao ka mandehana ka manino moa ny superposé no entinao le fianakaviako no matory eo ambony fa zany matory eto ambany zay no mampitonga anazy superposé eto daholo zay mianakavy miandro rano maninona zany miandro rano mihetsika ary eo nantana azy hoe iza moa izany lehilahy zany zay nanao taminao hoe eto ny fandrina superposé anao ka mandehana fa ilay sitrana tsy nahalala azy fa niala teo Jesosy satria nisy vahoaka betsaka teo rehefa afaka zany dia hitan'i Jesosy teo kianjan'ny tempolo raha lehilahy ka hoy izy taminy indro efa sitrany ianao asa manoto antsony fandrahoanjonao zay raha tsy nony teo dia lasa raha lehilahy ka nanambara tamin'ny jiosy fa hoe hay ve Jesosy ny nanasitrana e ary noho izany ny jiosy dia nanenjika ny Jesosy satria nanao izany tamin'ny andro sabata Jesosy namaly ka nanao hoe ndraiky miasa manandraka ankehitriny ary zaho kosa miasa nefa vao maika nitady hamono azy ny jiosy tsy nono namaniny amin'ny sabata ihany fa nolazany koa fa Andriamanitra no rainy ka nanao ny tenany hitovy amin'Andriamanitra izy vao maika nanenjika azy izy satria nanao an'izany tamin'ny sabata Jesosy tompony inona azony Jesosy atao ve zany miasa amin'ny andro sabata sa tsy azo e nefa lalàna mana hoe andro enina no esahanao fa ny sabata fafito dia andro fi tsara na tsy hanao raharaha akory ianao na zanakao lahy na zanakao vavy fa Jesosy tompony sabata miasa izy rehefa sabata ampisorona miasa sabata tsy manatsiny ity lehilahy ty ny teneny andana bataony superposé andana mody bata superposé izy ino ty ataonao ty ngazo atao mitondra entana amin'ny andro inona amin'ny andro sabata le natsitrana any tena hoe batao ny entana tezitra ry zalahy reto tsy noho ny nilazany Jesosy fa izy dia avy amin'Andriamanitra ihany fa nilazany namaniny amin'inona koa ny sabata fa famindra-pony no sitrako fa tsy fanatitra inona ozy izy alatsadra zao nge nidikan'izany raha tonga moa zany ny sabata enao efa tsy mahandro sakafo tsy mamelona afo tsony amin'ny andro sabata dia mitondra sakafo anao makaty manoto inona zany ianao nidikan'izay maloto saloim-bary ianao zany satria ianao tsy mifady hanina dia sabata ve tsika dia tsy bata bafla zany dia inona ny feo eno eto raha tsy asiana inona eto bafla sono mandramange zao asoroko ty raha misy eninareo feoko zany raha vao makeo ty dia mahinareo sa tsy maheno maheno daholo nareo dia isy teny hoe bata micro ianao amin'ny andro inona nefa tsy azo atao mitondra inona tsy azo atao mitondra entana zany hoe le fitandremana ny sabata zany tsy lasa le zioka ohatrany tamin'ny andro taloha ntsony rehefa tonga Jesosy tompony inona tokony sabata fa ny asa fanaonao mandritry ny herinandro kosa zany dia atao inona daholo ajanona fandehanao manompo an'Andriamanitra dia manaraka amin'ny fitsipika an'izany za mividy zavatra zany ve dia tsy ho vitanao zany amin'ny andro sabata ve mba tsy mividy sabata zany ve dia afaty fady anina ry atao dia tahak'izay zany tiany Jesosy mitondra entana lera namana tena araky ny lalàna tsy azo atao mitondra inona entana fa tonga Jesosy nivahany zany hoe famonjena ny sitrako raha ohatra ve ty rangaty io vonjena dia superposé ny tavely eo dia tonga any an-trano io zany dia mbola atolo ny tany any izy nefa ao an-trano misy parasy misy kongona dia tsisy famindra-pona izy zany mba atao mody ihany ninona ozy izy fandrinanao mba atorianao rehefa any an-trano fa efa maninona ianao zao efa sitrana dia ozy izy ny fariseo izy mampitondra fandrinanao Jesosy nampitondra an'izany tsy avy amin'Andriamanitra zany lehilahy zany tsisy zany mampandika ny olona ny sabata amarana anazy ny conclusion rehefa mazava zay rehetrarehetra zay inona ary ny tenin'i Jesosy sao dia izany mety manakana ny olona tsy vavaka amin'ny andro sabata satria hoe zioka io ka tsy vita ary nataony zanak'Israely io le Hebreo ny amarana antsika azy fa lany ny fotoana mbola betabe ny tiako resahana kanefa ino moa ny azo atao fa tapotra ny fotoana Hebreo toko faefatra vakitsika ny andiny voalohany sy ny manaraka
fa melony amakinany andiny voalohany amin'ny hebre toko faefatra dia vakitsika le toko fahatelo andininy enina amby folo alohany toko faefatra ao hatramin'ny sivy amby folo. Fa izy moa no natezitra azy rehefa nandre tsy izy rehetra netiny Mosesy niala tany Egypta va dia ohatran'izany koa zany tsika. Fa izy moa matezitra an'Andriamanitra. Andriamanitra tsy ho tezitra amin'ny olona tsy mivavaka amin'ny andro sabata zany, amin'ny olona tsy mitondra fanatitra amin'ny andro sabata zany, fa ny zanak'Israely no matezitra azy. Izy no matezitra azy rehefa nandre tsy izy rehetra netiny voaka niala tany Egypta. Itsika koa zany tafiditra ao anatin'izany satria tsika nentina avy niala avy tany Egypta. Ary izy no natezitra azy efapolo taona tsy izay nanota vaka niapatrapatra tany anefitra ny fatiny. Tsika zay vao 2020 taona nandianana efa firy ny fatiny apatrapatra na ranofo na ara-panahy maty ara-panahy daholo ny ankamaroany. Izy no nianianany fa tsy hiditra amin'ny fitsarany afa-tsy zay nanaiky ka dia hitatsika fa tsy nahazo niditra ireo no tsy finoany, tsy nahazo niditra ireo no tsy finoany. Diny toko faefatra koa na dia mbola misy teny fikasana fa hiditra amin'ny fitsarana azy isika dia aoka tsika atahotra fa ndraoma misy eo aminareo to tsy mahatratra izany. Fa tsika koa dia nitoriana filazantsara tahaka ireny ihany kanefa ny teny zay fa reny dia tsy nahasoa azy satria tsy niary finoana tao amin'izay nandre. Torina ny apokalipsy na tamin'ny radio na tamin'ny tele na tamin'ny conférence dia ireo olona reo tsy niditra satria tsy niary finoana zany. Fa tsika koa nitoriana ohatran'ireo fa tsika zany nandre dia nino dia niditra, fa ireo olona reo nandre fa tsy nino dia tsy niditra. Fa tsika zay nino niditra tamin'izany fitsarana zany araka ny voalazany hoe toy ny anianako tamin'ny fatezerako hoe tsy hiditra amin'ny fitsarako mihitsy izy na dia vitatra amin'ny nanorenana zao tontolo zao aza ny asa fa nilaza andro fahafito izy eo amin'ny teny anankiray arak'izao Andriamanitra nitsahatra tamin'ny asany rehetra tamin'ny andro fahafito. Zany Andriamanitra mihitsy zany nitsahatra voalohany dia mbola menantsika koa zany dia hoy izy hoe andiny fadimy miary amin'izao koa tsy hiditra amin'ny fitsarako mihitsy izy koa satria mbola hiditra eo ihany ny sasany. Ary zay nitoriana filazantsara tamin'ny voalohany dia tsy niditra noho ny tsy finoana. Mbola misy olona hiditra koa zany fa ireo nitoriana tamin'ny voalohany ireo na eny fa tsy niditra ka raha hoe tsy niditra reny zay tsy midika hoe tsy hiditra ny hafa teoriana takatsika tateoriana zay mbola tsy nafeny 20 taona ny tato na 5 taona niditra satria nitoriana ny filazantsara tamin'ny voalohany dia tsy niditra noho ny tsy finoana. Kanefa na dia tsy nino ary reo hoe zany bata zany nataon'ny zanak'Israely dia zao nilazany azy dia nametra andro anankiray indray izy na dia efa ela toy zany azy milaza ao amin'ny Davida hoe anio araka ny voalaza hoe anio raha henony feony ianareo aza manamafy ny fonareo hoe za bata zany ny zanak'Israely fa tsisy tsony zany tsisy ilana nyzany tsony Ndiny favalo fa raha josoanina ny miazo fitsarana dia tsy mba nilaza andro hafa izy taorianany zany. Zany hoe tsy nisy fitsarana latsinainy na talata na larobina laka misy na zoma zany tsisy an'izany. Ndiny fasivy koa dia mbola misy sabata fitsarana ho an'ny olon'Andriamanitra ateoriana ny azo fijaliana na dia efa niakatra any an-danitra ary Kristy. Koa dia mbola misy sabata fitsarana ho an'ny olon'Andriamanitra. Inona ny sabatan'Andriamanitra? Andro fafiry, andro fafito. Fa izay miditra tamin'ny fitsarany dia izy koa nitsahatra tamin'ny asany tahaka an'Andriamanitra tamin'ny azy. Inona ny tsara an'Andriamanitra tamin'ny andro fafiry? Ka izay miditra amin'ny andro fitsarana zany dia manao tahaka ny nataon'izy, tahaka nataon'Andriamanitra. Ka aoka tsika zoto hiditra amin'izany fitsarana zany fa ndra hisy olona latsaka amin'ny tsy finoana tahaka izany koa. Aoka tsika azoto hiditra amin'izany fa Andriamanitra tsy nilaza andro hafatra amin'izay fa tahaka ny tsarany dia io koa na didina antsika zany. 12 fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra noho ny sabatra roa lela ka manindro hatrany amin'ny fampisarana ny aina sy ny fanahy ary nitonona sy ny tsoka ka mahay mamantatra ny eritreritra ny fisainany fo ary tsy misy zavatra ary na inona inona zay tsy miseho anatreny fa ny zavatra rehetra dia mianjaanja ariariary eo masiny izay hiafarany natao tsika izany. Koa satria mbola hiditra eo ihany ny sasany ary zay niditra zay nitoriana filazantsara tamin'ny voalohany dia tsy niditra noho ny tsy finoana dia nametra andro anankiray indray izy na dia efa ela toy izany aza milaza ao amin'ny Davida hoe anio araka ny voalazany teny hoe anio raha henony feony ianareo aza manamafy ny fonareo. Fa raha josoanina ny miazo fitsarana tsy mba nilaza andro hafa izy taorianan'izany. Tsy nilaza andro voalohany izy andro faharoa, andro fahatelo, andro fahaefatra, andro fahadimy, andro fahaenina, andro fahafito ihany nilazainy. Koa dia mbola misy sabata fitsarana ho an'ny olona Andriamanitra, ho an'ny olona devoly ve ozy izy? Ho an'ny olona izy, tsy ho an'ny olona ny Babilôna na ho an'ny Filistina na ho an'ny Gentilisy fa ho an'ny olona an'iza. Io sabata fitsarana io zany ho an'ny olon'Andriamanitra ka izay miditra tao amin'ny fitsaharany dia izy koa nitsahatra tamin'ny azy tahaka an'Andriamanitra tamin'ny azy. Ka aoka isika
koaka tsika azoto hiditra amin'izany fitsarana izany fa andrao isy olona lazaka amin'ny tsy finoana tahaka izany dia zany tsy momba nyity toerana ty satria efa mazoto miditra amin'ny andro inona tsika zany fitsarana dia me voninahitra ilay mpanjakan'ny mpanjaka tapitra ny fotoana tsangana ivavaka iaraka ivavaka tsika nefa melohan'ny ivavahana dia voakiko amintsika ny voalazan'ny Jehova ato amin'ny Isaia toko fa 4:80 azafady Isaia toko fa 7:50 manko e Isaia toko fa 7:50 ny 13 ka hatramin'ny 14 ivavaka tsika sady izany soratra masina zany no anomboantsika mivavaka Jehova Andriamanitra ray ô hoy ny voalaza ny soratra masina ao amin'ny Isaia toko fa 7:50 ny 13 manao toy izao raha miaro ny tongotrareo amin'ny sabata ianao ka tsy manao izay tianao amin'ny androko masina ary manao ny sabata hoe fafinaretana ary no mamasin'ny Jehova hoe mendrika ho ajaina ka manome voninahitra azy ary tsy mandeha any amin'ny lalanao na manao izay tianao na miteniteny foana dia ravoravo amin'ny Jehova ianao amen dia sandratra amin'ny avoana amin'ny tany ianao tsy ho fanako amin'ny lovan'i Jakoba rainao fa ny vavan'i Jehova nefa miteny amen haleluya haleluya hoy ny soratra masina hoe fa tahaka ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao izay ataoko no aharitra eo anatrehako i Jehova dia toy izany no arahitany taranakareo ary isaky ny voaloham-bolana sy isa-tsabata dia ho avy ny nofo rehetra ekoako eo anatrehako ho Jehova any amin'ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao izay ataoko ho ianao Jehova tompony maro ka ireto voakanao reto ane dia tsy eto tany any no ekoaka sy tarina ny sabata eo anatrehanao fa hatreto ka hatrany amin'ny lanitra vaovao sy tany vaovao anao ne ny dera sy ny aja sy ny voninahitra mandrakizay da io mivoakanao mba tsy ho latsaka amin'ny tsy finoana tahaka an'izay tsy nino an'izany ka tsy mba hita ny lanitra vaovao sy tany vaovao fa mba hanana finoana tokoa izay dia ekoaka eo anatrehanao isa-tsabata eo amin'ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao anao ne ny dera sy ny aja amin'ny voninahitra mandrakizay ny anaran'i Jesosy amen alasantsika ary mba hamontsy toerana dia hiditra amin'ny fandaharam-potoana manaraka indray tsika manao velomandray ny vahoakan'Andriamanitra rehetra izay manaraka amin'ny radio sy ny tele tapitra indray ny androany amin'ny heriny indray tsika mifankahita koa dia kokoa daholo antsika rehetrarehetra na eto Madagasikara na aty ampitan-dranomasina nanaraka ny toriteny hita amin'ny andro androany ity bye bye